ny antso. Ny antony famorintsika androany moa izany dia mikasika an'ity IVP ny Soarano ity, izay tsara homarihana fa ny kaominina urbaine Antananarivo no tompon'andraikitra amin'ny fitantanana ny infrastructure izany. Dia ny minisiteran'ny Energie minisiteran'ny Éducation nationale izany no tompon'andraikitra mikasika ny fampianarana amin'ny ankapobeny sy faniriana tompon'andraikitra ato. Noho ny fahatsapana izany ny fitarainana mikasika ny IVP dia nandray andraikitra izany ny MEN sy ny kaominina urbaine Antananarivo nanao convention de partenariat. Ilay convention de partenariat dia mametraka hoe atsangana ny comité de direction hitantana an'ity IVP ny Soarano ity, satria ohatran'ny tsy dia nisy nangarahara loatra izany e. Ny fitantanam-bola ohatran'ny tsy nety, satria ilay vola omen'ilay manofa an'ilay toeran'ny TVP ity izany, ireo box sy le pavillon ireo ary ilay parking izany, ohatran'ny tsy tonga any amin'ilay tena ilana azy. Dia izay izany no tena problème teto an, ka voaray moa ny fitarainana izany, natsanganay izany ilay convention, ilay comité. Anatin'io comité io izany dia misy ny solontenan'ny MEN, dia misy koa ny solontenan'ny commune urbaine Antananarivo. Dia iaraha-mitantana izany ilay izy. Dia ao anatiny koa ny ray aman-drenin'ny solontenan'ny ray aman-dreny mianatra ny FEF izany. Ny chef ZAP, chef Cisco, ny président moa izany dia ny anatin'izay ao ato daholo izany. Ka ny tiana ho tenenina dia izao, miato aloha izany, miato aloha izany ilay fanarana tamin'ilay sinoa. Satria voalohany aloha tsy fantatra tsara ilay vola omeny an'ilay VP ilay tompon'andraikitra tamin'izany fotoana izany, misy tsy hita. Ary anisan'ny nampiala ny directeur ny VP teo tamin'izany fotoana izany mihitsy izay zavatra tsisy mangarahara izay. Miato aloha, miato aloha izany ny, satria efa tapitra tamin'ny, tapitra koa ny contrat-ny, tapitra tamin'ny fotoana oviana moa izy? 2016 ny contrat-ny izany. Dia tsy hita intsony izany ny fomba hanaovana azy ka somary miato izany izy io. Dia hanao ami izany izay, hanao appel manifeste d'intérêt mba hisy partenaire vaovao. Ary na izy koa ary afaka mbola mandray anjara amin'izay offre izay izany ny le sinoa teo aloha, tsy avahana akory izy. Fa noho ilay andraikitra noraisina izany, satria tsy hitany hoe aiza no omeny ilay vola, ilay vola ao tsy mazava tsara ny vola omeny, tsisy mangarahara, tena détournement mihitsy ilay izy ny tena marina. Izany no nahatonga anay tato nandray fepetra miaraka amin'izao hitanareo izao mba hisian'ny mangarahara amin'ity EPP ity. Izay izany tsara ho marihana izay. Izany hoe miato aloha izany ny contrat amin'io sinoa io. Ka ny mpivarotra an'io izany dia engaviana mba tsy handoa ny loyer manomboka eto amin'io sinoa io intsony aloha satria ny contrat-ny efa tapitra. Contrat zany efa tapitra. Dia izy nefa mbola afaka mi-soumissionne koa io sinoa io an, tsy mampaninona akory zany, zay moa no appel d'offre, appel en manif d'intérêt zany ny ato amin'ny comité, satria ny comité voalazan'ity convention ity an, tompon'andraikitra voalohany amin'ny fitantanana an'ity bebe ity, na ny manao ny contrat zany an, na manao ny résiliation-na contrat, dia le comité zany no responsable mikasika an'izay.